Herinandro mialohan'ny fivoriany antenimiera-pirenena ho maly dia nisy ny fionana teo amin'ny mpanolotsaina manokana ara-politika ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny solombavam-bahoakan'ny Kongo Razafy Tsiandrofa Brunel. Fionana izay nambara ny filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena ho an'ny faritanin'ny Fianarantsoa fa tena ilaina ary mitondra vokatra tsara amin'ny fifandraisana eo amin'ny parlementaira sy ny fahefana-panatanteraka izay somary nisy elanelana teo aloha. Tany dia afaka miresaka hoe miabo ilay fionana. Ny antony dia tsotra, za mahatsapa hoe nisy elanelana ihany mba tsy tenenana hoe efitra zahay parlementaira sy ny mpanatanteraka dia matetika ilay fifampiresahana tsy mifanandrify satria tsy ampy le serasera fa rehefa tonga zany ireo mpanolotsaina manokana reo a dia moramora kokoa ny fampiresahana, moramora kokoa ny fandraisana satria raha ny General Ravalomanana Risara manokana dia olobe eto amin'ny firenena manana traikefa amin'ny adidy sy ny andraikitra zay ny sahaniny teto anivon'ny firenena no ny senatera Soja Jean-André dia fantatra ihany koa fa kalazalahy amin'izay lafin'ny politika zay ary efa parlementaira nandritra ny taona lava be dia mifampikomprendre ozy ny tanora dia moramora kokoa ny fampiresahana amin'izay fotoan'izay ary moramora kokoa ny andravonana an'izay mety kitotoana rehetrarehetra ao anatin'ilay fifampiresahana sy fiarahana. Manahoanany amin'ny lafy hoe asa satria asany tena andrasany vahoaka, manahoanany eo indrindry sika satria mantsy a ny filoham-pirenena manana n'ilay velorano. Ny governemanta no voatendry anatanteraka an'ireo velorano ireo. Zahay solombavam-bahoaka dia solotenany vahoaka eny amin'ny fiarahamonina mandrefy mijery manaramaso dia mba hifanitsy ilay izy satria matetika zany ny governemanta mieritreritra hoe mahavita ny adidiny sy ny andraikiny. Zahay eny anivon'ny vahoaka nefa manana fahatsapana sy fahitana hafa dia zay zavatra zay zany mila mpifandrindrany mba hifameno ilay izy hoe le ezaka ataon'ny governemanta mipaka any amin'ny vahoaka ary mamaly ny etaetam-bahoaka nefa mifanaraka amin'ny programma filoham-pirenena.